Famitinana izay lalao ny fanandrinany barian'i Madagasikara sy ny Aigle de Carthage any Tunisie izay no arahantsika ao anatin'ity fanadiadiana manaraka ity. C'est vrai qu'il est admirable depuis le début. Terrain, on ne le connaissait pas forcément, ce Wajdi Keshrida de l'Étoile du Sahel. C'est un joueur qui a 23 ans et auteur d'une passe décisive. Nitsahatra izao ny adian'ny Barea Madagasikara ao anatin'ny lalao fiadiana ny amboara afrikana taranjabolina kitra izay totosaina ny Egypte. Resta amin'isa telo no aotra ny ekipa pirenena malagasy manoloana amin'ireo Aigle de Carthage avy any Tunisie. Nanomboka very fanantenana ireo mpanaraka ny baolina kitra raha vao napititra baolina teo amin'ny minitra faharoa amin'ny 50 ireo tunisiana. Raha tokana na tena fanovanana loha ny rehetra aorian'ny fempotoana voalohany dia tsy nisy izany. Teo amin'ny fa 60 minitra ny lalao indray dia napititra baolina fandroan'ny Tunisie. Dia jadan'izany ny ezaka ihany ny malagasy napititra baolina saingy tsy totoatra hatramin'ny faranjany toy ny tifitra izay nataon'ny Carolus Sifanivima. Raha araka tanteraka teo amin'ny ampahefadalana ny Barea tamin'ny baolina tafiditry Naïm Sliti teo amin'ny fa 30 minitra ny lalao. Adrien Pomsakni, c'est un retour aux sources évidemment, lui, pour qui en a eu très peur, puisqu'avec deux cartons jaunes, il était possible qu'il soit suspendu. Heureusement, les cartons étaient annulés après la phase de poule. Franck Simon, il a eu pour lui l'abnégation et le talent balle au pied pour faire la différence. Oui, beaucoup de talent de placer le ballon, effectivement, on va dire côté fermé. Alors, le voilà désormais, je crois, meilleur. Na dia resa aza ny ekipan'ny Barea Madagasikara dia azo lazaina tsy ampiambambana fa nivoaka ny fifananana ambonahitra ireo mpilalaony Nicolas Dupuis. Mendrim-piderana ny dian'ny Barea tamin'ny tikanina 5:30 ity nandresa ekipa efa andrarezina eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra toany Nigeria, Congo sy Guinée. Nitondra avo ny vonay pirenena izy ireo ary nampafantatra ny Madagasikara amin'izao tontolo izao. Misaotra Barea. C'est terminé la Tunisie.